Lehilahy maty nihotsahantany. Lehilahy iray namoy ny ainy na dia efa niady tamin'ny fahafatesana nandritra ny 6 ora. Rehefa niady tany ka tototry ny tany hatreny amin'ny tendany amin'ny kariera Bekabary. Araka izay nolazaiko teo moa dia tototry ny tany hatreny amin'ny tendany amin'ny kariera Bekabary tsara tanàna. Efa niezaka nanavitra ny mpanavotraina saingy indrisy tsy avotra izy. Tompoko vavy sy tompoko lahy, mialohan'ny hidirantsika amin'ny resaka izay ataontsika moa dia efa fantatranareo mbola toy ny mahazatra foana. Azadino ny miabone ny chaîne-natsika, azadino ihany koa ny mametraka ny komantera indrindra, azadino ny manao j'aime ny vidéo. Ndeha ary ataontsika vetivety izany fanaovana abonnement izany mialohan'ny herisoantsika amin'ny resaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy, abone vetivety ary ny chaîne-natsika. Nitokona teo alohan'ny Maison Blanche ireo tsy mankasitraka any Donald Trump. Vitsy kokoa oharina tamin'ireo nitokona tamin'ny taona 2017 ireo olona tonga nitokona teo alohan'ny Maison Blanche ny andro omaly. Naneo ny tsy fankasitrahany ny fahalanian'ny filoha vaovao Donald Trump izay handray ny fahefana amin'ny fomba ofisialy ny rampitso izy ireo. Hiady sy hitaky ny zony no tena antony hoe ireo nanontanian'ny mpanao gazety sy naka ny horonan-tsary. Indrindra moa hoy izy ireo dia ny mikasika ilay lalàna mandrara ny fanalanjaza. Ankoatran io lalàna io dia samy nanana ny antony nahatongavanteny ny tsirairay fa ny niraisany izy rehetra dia ny tsy fankasitrahana ny fahalanian'ny filoha Donald Trump indray. Koa satria voaresaka antsika moa ny mikasika an'iny Donald Trump iny, ndeha resika hijery kely ity zavatra hita tao amin'ny feon'ny demokrasia ity izay nangoniny Claudio. Izy ity moa dia any mandry tsara mitambatra miaro ny tontolo iainana ny mpandraharahany fonja. Tsy mijanona amin'ny asa fandraharahana andavanandro ny andraikitra ataon'ny mpandraharahany fonja ao Mandritsara fa misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa sy sehatra hafa maro. Nanokana fotoana izy ireo ny andron'ny sabotsy 12 janoary 2024 ka niaraka namboly hazo sady nanaramaso ny hazo efa navolo tamin'ny taondasa. 90 isanjato ny zanakazo efa navolo no maniry tsara ao amin'ny camp pénal ampatsifatsy fokontanina Masiakomby commune Kalandy distrikany Mandritsara no nanatanterahana izany vola hazo izany. Izay ato anatin'ity chaîne ity moa dia mankasitraka izy ireo satria raha be dia be ny olona to azy ireo dia mety hiverina indray ilay Madagasikara nosy maitso ary rehefa miverina amin'izany Madagasikara nosy maitso zany isika dia tsy jaly rano, tsy jaly rotsakorana ary hiaina amin'ny tsirony tany ihany koa. Rehefa voaresaka antsika ihany koa ny mikasika an'iny fambolen-kazo iny, ndeha resika hijery kely ity zavatra anankiray ity. Raha ny vaovao misy moa dia adina mpifankatia no nahamay ny Université Andrianjato. Araky ny fanadadina natao dia mpifankatia ny ady no nahatonga ilay fahamaizana tany amin'ny Université Andrianjato Fianarantsoa ny 4 janoary lasa teo. Ilay tovovavy no nidoboka amponja vonjomaika raha toaka atao andromaso kosa ilay lehilahy. Raha ny fanazavana dia niady izy roa ka nidorany ilay vehivavy ny karapanondrony ilay lehilahy. Aveo ny hitatra tamin'ny kidoro ilay afo ary nandoro ny efitra maromaro tao amin'ny cité hipetrahany ireo mpianatra. Izay moa ny vaovao farany mikasika ny nahamay ny Université Andrianjato resaka ady mpifankatia. Rehefa nasiantsika resaka moa ny mikasika an'iny Université Fianarantsoa iny, ndeha resika hiresaka kely ny mikasika ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nanome hafatra ho an'ireo tanora mpandraharaha moa ny tenany ho Andry iankinanareo aho hoy ny filoha tamin'ireo tanora mpandraharaha. Hiaraka handroso aminareo aho hanampy sy anohana anareo ho Andry iankinanareo amin'ny fampivoarana ny orinasanareo tsirairay avy hoy ny filoha Andry Rajoelina raha nandray ny solotenany ireo tanora mpandraharaha tonga ny Rahaba azy mivady teny amin'ny lapa-panjakana Iavoloha no nahitratrarana ny taona vaovao.
Matoky anareo tanora ahoy izy fa ianareo dia manana anjara toerana lehibe amin'ny fanorenana ny ho avy mamiratra ho an'ity nosy malalantsika ity. Tanora mandray andraikitra vonina hampandroso any Madagasikara, izany ny faniriako ho anareo hoe hafatra hatrany izay nambaran'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'ny ireto solotenan'ny tanora mpandraharaha ireto. Hiresaka ny mikasika any Roland Ratsiraka isika araka ny fanambarana izay nataon'ny Andro Omaly tao anatin'ny pejiny moa dia nilazany hoe araka ny feo mandeha sy vaovao azo dia nahazo baiko ny mpitandro ny filaminana hisambotra azy, ary feno mpitandro ny filaminana manodidina ny tranon'ny Roland Ratsiraka hatramin'ny 9 ora maraina ny tamin'ny io andro io. Nivoaka nanao footing toy ny mahazatra azy izy tamin'ny 12 ora avy hatrany dia nododian'ny zandary sy polisy efa ho 3 isa izy. Nanazava moa ny tenany fa handeha hiazakazaka ka afaka manaraka azy izy ireo raha ilaina fa tsy hitsoaka izy. Akory anefa ny fahatairany raha niverina tao amin'ny fonenany izy dia efa niverina nanodidina ny tranony indray izy ireo ary naray baiko fa hisambotra azy hony. Ny tao anatin'ny horonantsary iray ny Roland Ratsiraka dia nanazava fa tsy matahotra ny hogadraina izy fa kosa ny olana dia hoe misy andiany amin'ireo mpitandro filaminana nonidina avy any Antananarivo ka ny baiko azon'izy ireo dia zavatra hafa. Ohatrohatran'ireny moa ny zavatra hita tao anatin'ny pejiny Roland Ratsiraka na antsoratra izany na video koa dia zareo kely aminareo ato fa ny androany kosa 10 ora lasa izay dia nisaotra ny olona tao anatin'ny pejiny indray ity Roland Ratsiraka ity. Hoy izy rehefa nisaotra sy nakasitraka ny hoe misaotra betsaka olona jiaby, merci tamin'ny fanohanana ary soava alahady daholo, hoy ny soratra izay nosoratany ity Roland Ratsiraka ity ny tao anatin'ny pejiny. Rehefa nahoraka moa ity mikasika Roland Ratsiraka ity dia be dia be ny olona nankahery azy tao anatin'ny tambanjotra Facebook. Hoy sasany moa nilazany hoe nahazo lava halandrivotra, fa ny sasany kosa nilazany hoe mahereza Roland jolaha fona, hoy ireo izay nampahery an'ity Roland Ratsiraka ity. Jolaha ho zahay avaratra, dikan'izany ianao jolaha, hoy izy ireo. Ny hamaranantsika tanteraka an'ity video ity dia hafatra anankiray izay niangavian'olona taminay mba ho lazaina mba ahatonga olona be dia be aheno izany hafatra izany. Hoy ity namana ity moa ny hoe tandremo ka tena tandremo ary tandremo ka tena tandremo, fa fady ny mamitaka ny lehilahy fa tena manody ny fitaka izay atao amin'ny lehilahy. Nohon' izany ianareo vehivavy manaja lehilahy fa mba nateraka lehilahy ary mba manana papa sy anadahy, hoy hafatra izay nambarany izany namana izany. Zay koa moa no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia tsy maintsy hametra veloma izahay, veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy, veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.